Manana toerana lehibe dia lehibe tokoa ny lalam-piariana charbon aty amin'ny faritra atsimo andrefana, na ara-piarahamonina na ara-toekarena, indrindra ny ara-tontolo iainana. Iankinan'ireo sehatra maromaro tokoa mantsy ny angovo fandrehitra toy ny charbon sy ny kitay, satria fotom-pivelomana eny ambanivohitra ny fanamboarana sy fivarotana charbon. Mbola sarotra tokoa mantsy ny mahita angovo fandrehitra hafa toy ny gaz na ny herinaratra satria mbola lafo izany raha oharina amin'ny fahafahan'ny vidin'ny tokantrano eto an-tanàna manontolo iary. Ary azo atao ihany koa fa mbola tsy hita manerana ny tanàna ny fampiasana ny angovo hafa izay mety hasolo ny charbon. Saika amin'ny charbon sy kitay avokoa no andrahoana ny sakafo eto tontolo iary. Maro anefa ny fiantraikan'ny fitrandrahana tsaradrary ny ala ho avadika charbon. Anisan'ny voankasika manokana amin'izany ireo ala akaiky ny tanàna manontolo iary izay efa mialany noho izany fitrandrahana izany. Raha ny faritra atsimo andrefana dia azo lazaina fa manana ny maha izy azy sy mampiavaka azy ireo ala izay mitahiry zavaboary izay tsy hita raha tsy eny an-toerana. Nous avons encore des grandes parties de la forêt qui représentent une richesse naturelle du sud de Madagascar. Et nous avons plusieurs différents types de forêts, dont le plus important c'est ce qu'on appelle la forêt épineuse. Et cette forêt a été priorisée par les scientifiques comme une des grandes priorités mondiales pour la conservation de la nature. Une des 200, ce qu'on appelle les éco-régions, c'est la forêt épineuse, c'est une des plus importantes éco-régions du monde. La raison pour laquelle elle est aussi importante que ça, c'est parce qu'elle abrite une grande diversité de faune et de flore, ça veut dire des animaux et les plantes. Les plus connus sont les muriens, dont nous avons une dizaine des espèces dans le sud, incluant le mac ou le hir qu'on appelle ici dans la région. On a aussi plus que 140 espèces d'oiseaux, dont plusieurs ne se trouvent nulle part ailleurs, même ailleurs dans les autres régions de Madagascar. Nireo anton'ireo dia misy ny faritra ala izay natokana ho valan-javaboary ka hiasan'ny WWF sy ireo mpiara-miombona antoka aminy. Ny tetikasa ranobe P42 eto amin'ny WWF moa izany dia miasa aty amin'ny faritra atsimo andrefana, amin'iny faritra ao anelanelan'ny renirano'ny fierenana sy ny renirano manombo. 20 kilometatra miala eto no misy an'izay faritra izay. Dia anisan'ny manana ny mampiavaka azy amin'ny zava-maniry io sy ireo biby izay tena mampiavaka n'ity faritra ity. Misy karazana vorona, biby isan-karazany izay tsy hita raha tsy amin'io faritra io. Ary izay moa ny anisan'ny hoe mahatonga anay eo amin'ny WWF manao an'iny faritra iny ho anisan'ny faritra laharam-pahamehana eto amin'ny fiarovana sy ny asa fikajianana izay tontolo iainana izay. Misy tetikasa zay vatsinny zareo amin'ny norady novezianina vola moa izany entina amin'iny faritra izay a ka aseho amin'ny telo lehibe eo ny tena hiandraiketana. Dia voalohany fametrahana ilay faritra arovana, zany hoe fametrahana azy tena ho ara-dalàna. Efa manana moa izany izy ilay ataontsika hoe ny statut de protection temporaire moa izany ny filanazana azy a, fa eo ampametrahana azy ho tena faritra arovana tanteraka izany isika izao. Anisan'ny faritra iasan'ny WWF ihany koa ny faritra ala Morinola izay manana ny mampiavaka azy tokoa satria ahitanareo toerana sy harena voajanahary mampiavaka azy. Tandindomindoza nefa ireo toerana ireo noho ny fitrandrahana tsaradrariny ho famatsiana ny toliara amin'ny charbon. Ny faritra ohatran'izao zany zao dia toerana avy nanaovana charbon ao anatin'ity faritra ala ambony fasika ity izay maniry ambony fasika.
et raha tsika mahita amin'izao fa sarotra dia sarotra ny verena ny hazo maniry indray indrindra indrindra amin'ny toerana nanaovana an'ilay fatana mihitsy zany, fatana charbon, satria may daholo ny eo ambany. Dia miteraka zavatra be da be izay zavatra izay satria eo ny fampitehan'ny ala ny ataontsika azo mateny azy angamba miteny frantsay dia hoe ouverture na canope izay mampihena an'ireo habitat an'ireo karazana biby maro izay espèce faunistique izay ataontsika hoe malaza azy angamba dia hoe endemika mihitsy aty amin'ny toerana ity, izany hoe fahaverezan'ny toerana misy an'ireo biby ireo. Raha izay zavatra lehibe a. Dia faharoa ihany koa araka ny lazaiko teo dia hoe sarotra ny verena n'lay ala satria maniry amin'ny tany maina ireo ala ireo, noho izany zany a dia efa mihena ho azy mazava ho azy ireo espèce floristika ihany koa angamba ny mateny azy kokoa amin'ny teny frantsay. Ary ny zavatra angeza be anankiray a dia mampitombo ny tany fitaran'ny afo indrindraindrindra amin'ny toerana nanaovana charbon tsy voaramaso, izany hoe fanaovana charbon amin'ny fomba tranainy izay mampitatra mety hampitatra ny afo ao amin'ny fatana zany. Dia indrindraindrindra moa fisiana faikapaikana hazo totony zany izay ataontsika hoe biomasy a mety ampitombo kokoa ny risika ny afo izay mety hiparitaka ato anaty ala. Noho izany toejavatra izany dia nisy ireo tetikasa izay novatian'ny vondrona eoropeanina vola nandritry ny telo taona nanomboka tamin'ny taona 8:30 ka hatramin'ny 13:30 ary notoizan'ny FAO ao anatin'ny programma NASA ACP Flegt ka hatramin'ny faran'ny 13:30 izay niarahan'ny vondrona mpitantsoroka WWF ny sampandraharahan'ny rano sinialy ny faritra atsimo andrefana eo amin'ny fandrindrana ny fandaminana ny seham-piariana charbon eto amin'ny faritra atsimo andrefana. Raha ny fanaovana charbon moa zany aty amin'ny faritra Antiliara na eto Madagasikara dia amin'ny alalan'ny permis d'exploiter nanaovana azy hatramin'izay, ary ny azo any amin'ny quatrième cinquième catégorie no fanaovana charbon. Raha ny teto amin'ny faritra atsimo andrefana dia tany amin'ny taona 1987 tany angambany no tsy nisy tsony ny fanomezana permis d'exploitation, na ny tena marina angambany hoe tsy nisy tsony nangataka satria tsy nisy tsony ny ala izay tena hoe azo nomena anaovana charbon. Dia nanomboka tamin'izay zany a tsy nisy ny permis d'exploiter ny charbon nefa tsy maintsy ny lany olona teto Tiliara. Dia ohatrany hoe tsy nisy nanaraka ny fitsandrahana ara-dalàna ilay izy fa dia autorisation de ramassage zay no natao, izany hoe zay olona mitondra charbon zany a dia taksevana arak'izay charbon angoetiny. Hita nefa tata teoria zany a fa tsy mety zay no tsy araky ny lalàna, ka rehefa nitaterahana zany hoe zay zavatra tsy araky ny lalàna moa dia hoe foanana zany fanomezan-taratasy. Rehefa hoe foanana nefa fanomezan-taratasy a dia dikan'izay zany a tsy ara-dalàna daholo zay charbon metitra. Dia raha efa nandray fipetra nikasika an'izay ny teto amin'ny sampandraharaha dia niteraka olana soara sosialy zay satria tsy nisy ny charbon nitra teto Tiliara. Noho izany fandaminana seham-piariana charbon izany dia nisy ireo kommunina izay nifaritana fanisany tena mpanao charbon ka tamin'izy ireny ny fantohan'ny tetikasa sy ny fandaminana ny seham-piariana amin'ny ankapobeany. Anisan'izany ny kommunina Tsiansi, Ankilimalinika, Belalanda, Marofoty ary taty aoriana dia nihitatra tamin'ny kommunina Ambohimavelona sy Andranonaly. Teo arak'izany ny famariparitana ireo lalàna izay tokony avaozina sy hatsaraina ary apetraka enti-mandamina ny lalam-piariana charbon izay niarahana tamin'ireo tompon'andraikitra isanjokajiny ary voankazika izany indrindra fa ireo tompon'andraikitra ara-panjakana sy ny ao amin'ny faritra atsimo andrefana. Dia efa enina metraka gisy angambany ilazako azy
na dépôt tsirairay any amin'ny commune any mba hahafahana hoe magnara-maso fa tsy manao baranahy ireo charbon ireo amin'ny fitondrana azy ko aty andrenivohitra fa efa misy dépôt any hoy aho hipetrapetraran'ireo charbon ireo zava-dehibe mihitsiny io fa satria tsy afaky manao tsinakinanga hoe mivily lalan-kafa le charbon fa tena mipetraka amin'izay ilana azy mba hahafahana zany ny ato amin'ny région magnara-maso hoe hahatraiza ka hahatraiza ny ala efa simba hahatraiza ka hahatraiza ny ala zay tokony hotrandrahana satria hita di hita mihitsy zany ny fiboahan'le charbon sy ny fidirany amin'izao da teorika zany nefany rehefa ny fampidinika zany ny teo amin'ny VVF sy ny teo amin'ny taleparitsy ny tontolo iainana sy ny ala dia ny eritreritra hoe amin'ny alalany ny arrêté régional no mba hahafahana mamerina indray ny ataontsika hoe ny ara-dalàna eo amin'ny fanaovana charbon dia nivoaka zany ny arrêté régional tamin'ny taona 2008 angambanyizay na 2009 dia nametraka ny fomba fanaovana ny charbon hatrany amin'ny fanamboarana azy a ny fitaterana azy a ary ny famavotana azy. Araky ny voafariparitr'ireo lalàna ireo dia teo araka izany ny fanohanana amin'ny fananganana ireo fikambanany mpanao charbon izay mitsangana isaky ny fokontany ka ireo mpikambana ao anatin'ny fikambanana ihany no mahazo manao charbon amin'ny faritrala izay misy azy ireo. Misy fepetra maromaro no ahafahana manao charbon. Ohatra amin'izany ny hoe tsy maintsy efa mpanao charbon ary manao izany ho antom-pivelomana ary indrindra tsy maintsy mponina eo amin'ny fokontany. Mba hahafahan'ny mpanao charbon miasa eo amin'ny sehatra ara-dalàna araka izany dia maromaro ireo dingana arahana. Ny dingana arahana moa izany mba ho mpanao charbon ara-dalàna dia maromaro. Voalohany aloha tokony ho ao anatin'ny fokontany izany izy, misoratra ara-dalàna eo anivon'ny fokontany. Faharoa dia misy an'ireo komity kely izay mpanara-maso atao hoe kasti a. Izy ireo izany a miaraka amin'ny chef fokontany no manamarina hoe tena avy eo amin'ilay fokontany marina ve ilay olona ary manoratra ny anarany ao anatin'ny registre ny mpanao charbon izay atao isataona. Rehefa tafiditra ao anatin'ny registre ny mpanao charbon izy ireo a dia efa tafiditra ho isan'ny kambana ara-dalàna ao anatin'ny fikambanan'ny mpanao charbon. Ny fikapana azo kosa nefa dia tsy azo atao raha tsy efa azahoana fahazahoan-dalana avy any amin'ny forêt na permis de coupe zany. Dia mila manana carnet zany a ny mpanao charbon a dia maka ny permis de coupe izay andoavana 70,000 ariary any amin'ny forêt. Rehefa azo io permis de coupe io a izay ry zareo vao afaka manapaka hazo sy mamokatra sary. Teo ihany koa ny fametrahanareo rafitra mpanara-maso eny an-toerana toy ny kasti na ny komity miala sy ny tontolo iainana. Inona avy moa ireo asan'ny kasti? Dia ny asan'zareo zany misafo ala dia mijery ny taratasy izay ara-dalàna avy amin'ny forêt dia misy koa ny tsy manara-dalàna dia manaratra an'ilay olona fa zareo tsy manome taratasy fa manamarina fotsiny zany ny asan'zareo aty hoe dia miara-miasa aminay izy fa manao taritra isam-bolana zany ny ataon'zareo any amin'ny forêt. Araka ireny zava-misy ireny dia napetraka ny rafitra eny fotony ahafahana manara-maso sahady ny fiaviany ny vokatra ary ahafahana manara-maso koa fa ara-dalàna ny charbon. Eo koa ny fametrahana iraisana ny fatra azo ny fikambanana trandrahana na ny quota de production ka anjaran'ny kasti ny manara-maso izany. Ny famarotana charbon araka izany dia tsy azo atao amin'ny toerana hitrandrahana charbon ka noho izany indrindra dia napetraka ireo dépôt de vente ahafahana manara-maso izany akaiky. Anisan'ny zava-dehibe ihany koa ao anatin'izany rindra an-danina izany ny famaritana ireo ala izay natokana azo hitrandrahana charbon. Nanomey hevitry ny VVF sy forêt dia izao zany plaque rose zao no finaritsy hanova charbon amin'ity tanàna misy fokontaninay ankotovody ity ka mba ho moramora kokoa ho anay zany ny
famaritana ity safia mba hitsinjovany ny fianakaviana madinika zafy mandimba faharagny. Napetraka ihany koa ny fanaraha-maso indrindra fa eo amin'ny fitaterana ny charbon mba ho ara-dalàna tanteraka ny famarotana sy ny fitaterana izany, ka miainga amin'ny fanaraha-maso eny amin'ny dépôt de vente. Mila taratasy avy maka fore avao. Mahazo magnondana. Misy koa ny fanaraha-maso ataon'ny mpiasan'ny rano sy ny ala eny amin'ny fitaterana charbon. Nareo fa nandalo amin'ny dépôt mangila amin'ny 29 novambra toy lany taratasinareo toy. Tsy maintsy mandalo ireo fanaraha-maso fandoavana droit d'arrivage eo andrenivohitra Toliara ny mpitatitra charbon. Ny asa izay ianjakatana eto zany dia mitaky ny taxe de péage ho an'le camion zany le mitondra entana. Io zany tsy manavaka rehefa camion mitondra entana zany le mandohany io péage io. Misy ireo vola maromaro tsy maintsy aloha amin'ny famarotana charbon. Eo ny redevance forestière, ny ristourne, ny droit eny amin'ny dépôt ary ny droit d'arrivage. Nisy arak'izany ireo atrikasa maromaro ahafahana mamaritra sy mamina viana ny hetra tokony aloha ary ny fomba fandoavana izany. Fa ny tena hitako zany io plateforma sy ny guichet ny kapetraka io no hitako solution mety amin'ny fametrahana filiera charbon io zany. Ny tanjona lehibe moa zany eo anatin'izy ity dia ny fametrahana ny rindran-drano rehetra mba hampaharitra n'le fandrindrana ny lalam-piariana charbon ity amin'ny faritra tsy mandrefana. Ny fahitana azy mantsy ankehitriny dia misy ny fangalana vola nataotsika hoe korektana taxe ristourne efa mipetraka eny anivon'ireo commune izay mpamokatra charbon, fa samy mbola manao ny azy ireo commune ireo dia tsy mitovy tantana zany dia fomba entina maka an'ireo ristourne sy hetra isan-karazan'ireo. Ny seha-piariana charbon dia noezahana anara-penitra araka ny tokony ho izy, na ny famarotana izany na ny famokarana charbon. Ny WWF dia nanofanareo mpanao charbon mba nara-penitra ny famokarana izany. Marihana fa tsy famporisihana ny olona anao charbon akory no natao, fa kosa fampianarana amin'ny teknika navozina mba hiaro ny tontolo iainana. Ny fampiasana ny teknika navozina dia mety ampitombo 500 isanjato ny vokatra ary mampiena koa ny filana hazo. Io fata ataonao ena amin'ny toy tsy fata tao taloha fahoraza fa fata vaovao. Io raha ino fana azy fa tokony efa maromaro taona izay agny nanavanay azy. Ny angana amin'izay le tamin'ny asanay taloha fa reto ro mahomby vaovao reto vao mamokatsy. Fa ny taloha ny fijeriana ny taloha mandany hazo fa reto tsy mandany hazo fa tena masaky soagna azy ara-dalàna mamokatsa tsy maliniko fa mitrokatroka soa hitanay soany ny fahasoavany nagnaraka azy rahay hatrany kilakila zay tontolo mpanao charbon nanao azy. Tamin'ny mbola tsy nipetraka zany no hoe mpanao charbon ara-dalàna dia mbola ny mpitatitra charbon no nangalana n'le sarany. Na izay ra zany dia mbola tsy araky ny lalàna ihany, mbola tsy araky ny hoe zay ny zavatra tokony ho izy, fa hoe ny mpanao charbon mihitsy satria tsy mpanao charbon amin'izay fotoana izay no angalana ny sarany fanaovana charbon, dia tsy tokony izy fangalana vola ntsony aty amin'ny mpitatitra satria fangalana sarany amin'ny fanaovana charbon no takin'ny
ministère, fa tsy amin'ny fitaterana. Misy ary azo tsapaitanana ny vokatsoa amin'ny lafiny ara-tontolo iainana satria voafetra ny fatra azo trandrahana sy ny toerana azo trandrahana izany. Amin'ny ankapobeany dia nahazo tombon-dahiny manokana ireo mpanao charbon ara-dalàna noho ny fametrahana ireo rindran-danina ireo. Bon endohan'ny fanaovako charbon zany, namatsika tagna mpamatsika charbon aho. Ka lafa namatsika charbon amin'izay aho, tsy nahavita maro, dia nanao tsikelikely avao, dia nitombotombo ny fiahignana, Sady mpamatsika aho no nanao kinanga. Ka la tahaka ny taloha zany no asako taloha no amin'ny niveny'izay fifandaminana zay, lasa manatombony be aho. Le raha nanahira ahy aby zany dia efa tsy misy raha manahira anakah fa ohatrany malaladalaka satria mahazo fiaignana soa zany tegna. Ka zaho zany tamin'ny taloha ohatrany voafitafitaka aby satria fitapitahin'ireo mpanao kinanga reo fa mivily saroboagnala agny rozy, fitapitahin'rozy zahay, tsy medrala, tsy hita zay atao moa. Nefa lafa niavy fifandaminana ty no fijoroan'ny deporeto, lasa mahazo tombony zahay satria ajotsy le sarbon zany baka agnala agny eo amin'ny depot de eo zany no fangalany ny kolektera azy. Zany hoe zany le fandehan'ny prix sarbon mahatonga anay manatombony. Tamin'ny tagnala tagny zany de resaka agnolaky lasa tsy mitovy le resaky. Afilafilan'ny mpividy zahay tamin'izay. Fa lafa tamin'ny depot zany zahay de lasa mitovy aby ny prix de mifanaramaso amin'izay prix tianategna ovazy zany de raha miabiaby de hita eo amin'izay zany le fahasoavan'le prix ny charbon. Fa inona tokoa moa nahatonga ireo olona manamora ny alana charbon? Zany hoe fivelomana tsy safidy fa noho ny hasarotam-piaignany tsy fisian'ny rano zany voatery tsy maintsy manao zay tokony hihinan-kany androany. Fa raha ohatra zany misy avao ny fahavitany fagnamboarana ny kanaly igny, zany hoe zany le kanaly vita avao e, fa le barazy tsy vita amin'izao. Ka igny kanaly igny na dia vita misy ny rano fa kosa tsy tomombana ny fahatongavany aty, tsy tomombana ny fizarana an'le rano. Fa agny amin'ny reo olo alohagny ireo avao zany ny mba mahazo tombona amin'ny rano io. Ka laha ohatsy zany misy ny fiovany zay tsy fahatombany ny fizaran-drano zay, ignala igny tsy raha safidinay katrakatraky zany, tsy safidin'ny fokon'olo ny miditsigna agnala hanimbany gnala. Fa noho ny tsy fisian'ny rano mahatonga ny olo hanimbany gnala. Fa laha misy avao ny fiovany zay raharaha zay, vita le barazy mitsinjara ara-dalàna ny fisian'ny rano, miala ho azy zany le fokon'olo e, tsy mikitikitika an'le ala. Zay zany ny mahatonga anay hanao charbon fa tsy tiany maro zany ny asan'igny fa asangadra. Na dia teo azy ireo ezaka natao dia azo lazaina fa mbola tsy ampy any zany satria mbola misy ireo olona tsy manara-dalàna. Laha raha ohatra tsy mandeha agnala etoy mahatratra an'le olo andesy dinay magnenky amin'ny magnatrika eo i magnenky fa bakeo i manao hoe karakara le de tsy avy eo i tsy raharahany zany tegna. De farany moa manao rafôro zay amin'ny forêt avy rozy ome androzy le olo andesindrozy agny de falahelonay am'izay zany andesindrozy le olo atoliaragna aterinay amindrozy nefa mbo tsy natory atoliaragna fa inty avy aminay eo mandalo ndraiky safe moa hahitanao fa fiaigna ambanivohitra aty zany mandeha le tifitsy am'izao ka nefa hankasoan'le ala ty ro isidihanay avao mba tokony tsika hanambotsolo de hiara-miasa tsika mba hiaraka hagnajobo azangadra ao na olo roa avao. Arak'izany dia ilaina tokoa ny mampihena ny filana charbon eto an-tanànan'ny Toliary. Anisan'izany ny fampiasana ny fatana mitsitsy izay mety ampihena hatramin'ny 50% ny filana charbon indrindra ho an'ireo tena mampiasa charbon toy ny hôtely.
anisan'ny paikady tsara tanterana ihany koa ny fanohanana ireo mpanamboatra fatana mitsitsy toa ny Remy izay anisan'ireo mpanamboatra azy ireny ary manao izany mihitsy ho antom-pivelomana. Nanomboanay fatana mitsitsy tamin'ny 2008. Ity aloha tsy dia mahazo, mbo tsy i mahazo fa tsy teny manahaky le masono, fa le masono ndraindraika anao mahazo antoky, ndraindraika anao tsy mahazo marché, zay mbola antoky. Fa ty de zazonao eto de fa izay tsy afako manao asa maro ndray andro asa ty asa mahery de asa mahery raiky ny hoenty manana tsy misy. Izahay a de mahita zany a fefa tokony no hitarina ihany ny fambolekazo ary nareo ataontsika hoe société manao fitrano.